Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesoa, ilay tompony izao rehetra izao. Jesoa afaka mameno ny banga rehetra eo amin'ny fiainanao. Izay indray riavana no lohatenin'ity video manaraka ity. Fampahirezana lehibe ho antsika mihitsy a ny fahitantsika ny teny voasoratra any amin'ny Kolosiana toko voalohany andinin'ny fahasivy ambin'ny folo manao hoe: fa sitraky ny ray ho ao aminy no hitoeran'ny fahafenoana rehetra. Jesoa Kristy no ambara amin'izany: sitraky ny ray ho ao aminy no hitoeran'ny fahafenoana rehetra. Io Kolosiana toko voalohany io manomboka amin'ny andinin'ny fahadimy ambin'ny folo ka hatramin'ny andinin'ny faharoapolo dia manambara ny mahaandriamanitra an'i Jesoa Kristy, ary anisany nambarany ao anatin'izany ohatra ny hoe mpahary izy, izy ny talohan'ny zavatra rehetra, izy ny nahary ny zavatra rehetra ho azy, izy ny lahy matoan'ny zavatra rehetra. Izany rehetrarehetra zany a dia ahafahana milaza hoe andriamanitra i Jesoa Kristy. Fa indrindra ihany koa dia ity andininy fahasivy ambin'ny folo ity izay maneho fa ao aminy a no misy ny fahafenoana rehetra amin'ny zavatra rehetra. Ary rehefa jerevantsika izany hoe fahafenoana izany a dia midika izany fa fanaperana izany Jesoa Kristy 100% complet, feno tanteraka mihitsy izy izany a amin'ny zavatra rehetra mihitsy. Ary io foto-kevitra io a dia efa namafisin'ny Paoly amin'ny toko faharoa ihany amin'io Kolosiana io amin'ny andininy fahatelo. Dia io tsisy manambara azy manao hoe Jesoa Kristy ozy izy no hiafenany rakitry ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra. Ao aminy izany misy ny fahendrena sy ny fahalalana rehetra. Dia ohatr'izany koa amin'ny andininy fahasivy: fa ao amin'ny tenany no hitoeran'ny fahafenoan'ny fomban'Andriamanitra rehetra. Fahafenoan'ny fomban'Andriamanitra rehetra, izay no mahatonga azy hoe Andriamanitra izy. Tsisy mihitsy olombelona ka hoe anana fahafenoana izany. Everone na misy olona anankiray aza mahay miteny teny frantsay ohatra, ataoko hoe tena teraka tany frantsay mihitsy izy a, nianatra teny frantsay mihitsy izy a, fa tsy afaka nambara mihitsy izy hoe mahay tanteraka 100 isan-jato a ny teny frantsay izy. Jesoa Kristy nefa dia manana ny fahafenoana rehetra. Izany hoe raha ohatra izany ka langue dia izy izany tena mahay ny rehetrarehetra mihitsy. Hatramin'ny historika an'ireny teny samihafa ireny, indraindray manko misy teny ohatra izany zao hoe asa problème oviny izany teny izany a no ny forona. Iza ny namorona an'izany teny izany voalohany indrindra? Hainy daholo izany, fantany daholo ny historika izany, fantany izany hoe amin'ny teny izao dia izao ny dikan'izany, amin'ny teny malagasy dia izao ny dikan'izany, amin'ny teny ihany dia izao. Fantany amin'ny tsipiry satria ao aminy misy ny fahafenoana, feno izy amin'ny zavatra rehetra. Raha hery izany dia Jesoa no manana hery faratapony, feno indrindra. Raha fahaizana izany dia izy ny manana izany amin'ny fahafenoana. Raha fahalalana, raha fahendrena, raha fitahiana, raha fiainana, ninninona izany dia ao amin'ny daholo ny zavatra rehetra. I Paoly dia nanaiky any amin'ny Korintianina voalohany toko fahatelo ambin'ny folo hoe sombitsombiny osy izy ny fahalalantsika olombelona, sombitsombiny, fa ao amin'Andriamanitra, ao amin'i Jesoa Kristy, sady izy ilay Andriamanitra manana ny fahafenoana izy a ny amin'ny fahalalana rehetra. Ary tombony ho antsika ny fahafantarantsika an'izany, satria ninninona banga eo amin'ny fiainanao izany a dia Jesoa Kristy afaka ny ameno izany. Angamba mety hoe tsy ampy fitiavana ianao banga, satria voakely ianao dia efa nisaraka ny ray aman-dreninao, na maty ny reninao, na maty ny rainao, na kamboty ianao, dia entinao foana izay fahabangana fitiavana izay eo amin'ny fiainanao, ary hita be mihitsy ilay izy. Kanefa ny dia izao a Jesoa Kristy a ny manana ny fitiavana feno, fanaperana izy amin'izany fitiavana izany, ka manana ny fahafahana izy a mameno izay fahabangana rehetra eo amin'ny fiainanao izay. Fa angatao tsotra fotsiny izy hoe Jesoa tompo feno ia, fa fantatro fa ao aminao a no misy ny fahafenoana rehetra amin'ny fitiavana. Ohatra fotsiny izany, dia tahaka izany koa ny fahalalana ho an'ny mpianatra. Mahay ny zavatra rehetra Jesoa Kristy, mahay noho ny mpampianatra anao izy, mahay lavitra noho ny mpampianatra anao izy, ary tsy azo ampitahina amin'ny fahaizan'i Jesoa Kristy mihitsy a ny fahaizan'izay mpampianatra anao, na izy izy na iza. Indray manka dia nisy tovilany jo vavolombelona nahita azy mihitsy a nitendry, mahay izany, tena mahay izany, ary tena hoe mampiaiky mihitsy. Gaga be a dia nanantona azy mihitsy a hoe
taizanao ny anatra ny tendry ahoana ny secret ahoana naizanao ny tendry ohatra izany fa tena tsy mbola nahita olona ny tendry a ka nanaitra na ohatra ny fitendrinao a dia nijova avolombelona izy tamiko ny resaka hoe za pasteur ozy izy a vo telo taona lasa zay ny nanomboka ny tendry a to za aiza koa e tsy possible tena mariny zany tsy nitendritra mihitsy ozy izy tamin'ny mbola kely fa vo telo taona lasa zay no nitendry ozy izy fa zao rehefa nahita ozy izy ny mpitendry tao anatin'ny fiangonana hoe mampifilafila be a dia nalahelo a dia nanokana mihitsy a ray volana ny ivavahana fotsiny hoe jesoa omeo fahalalana ampianaro mitendry a ianao fantatro fa mahay mitendry ampianaro mitendry a ampianaro mitendry a dia izay io izy nataoko vavaka nandriditra ny ray volana tsy ny ato mihitsy dia avy dia nanomboka teo izy izany vao nanomboka ny kitikitika tsy manana klavia ny an-trano pastera ozy fa ny klavia ampiangonana foana izy mandeha aloha dia lasa nanomboka ny kitikitika teo dia afaka telo volana fotsiny tateoriana dia efa nanomboka miaraka ny tendry nanampinampy ilay olona mpitendry tao ampiangonana dia heritaona tateoriana efa izy no nahay ny tendry mihoatra lavitra no la mpitendry a tao anatin'ny fiangonana ary dia nisy mihitsy ny mpira zao tontolo zao zay maromaro ny tany sainy tamiko naaka azy nahita azy ny tendry dia nangataka azy hoe aloha ianao mba hitendry araka aminay mba hitendry anay fa tsy nanaiky izy fa hoe jesoa no nampianatra izy ny nanome ity talenta ity a ka dia izy no hoteraiko sy ampiasako ity talenta ity dia itiako tenenina amintsika dia hoe rehefa jesoa no mampianatra afa mihitsy tsara fahafenoana tsinona i jesosy kristy ny amin'ny zavatra rehetra ka tsy voatery hoe tsy maintsy andeha hianatra manomboka amin'ny fahazazahanao ianao dia miditra akademi dia izao zao fa rehefa jesosy koa ny mampianatra telo volana heritaona monja dia misandratra ianao ary tena miavaka ianao ary izany ny fifaliana ho antsika ao amin'i jesosy no misy ny zavatra rehetrarehetra izay tadiavinao izy mihitsy no fahafenoana amin'ny zavatra rehetra ka rehefa manana ny jesosy ianao a dia manana izay fahafenoana izay a mitoetra ao anatinao feno sika kristianina noho ny amin'i jesosy kristy ka tsy misy fahabangabangana zany a fa angatao izy tadiava azy a dia ho hitanao fahafenoana ianao ary azany arena ny tadiavina fa jesosy mihitsy ilay fahafenoana izy tadiavina voalohany indrindra fa averiko any rehefa mitoetra ao anatinao izy a dia feno ianao maherezaryavana araraoty fa sarobidy io jesosy kristy atsika io ho an'andriamanitra rirany voninahitra Amen.